Atolotra anareo indray izao ilay tantara mitondra lohateny hoe Baraingo. Ho velomin'ny naina, solofo, ery, dody, saondra, simonety, yantra ary aina. tena ohatra marary be indray ny kibo koromika e. Le aretina mpanjoanao iny ve no miverina? Tsy mahazo aina mihitsy avy nahandro vary teo dia ohatrany tsy mahazo aina mihitsy raha tsy midaboka kely indray aloha. Dia ahoana indray zany? Tena enjana be andra miverina iny se. Ka tsy hitako. Eritrereto hoe fa ohatrina vola lalantsika tamin'ny nanaovana opération anao efa nile vonina izy talohan'izay. Dia sanatria ve? Ianao ve tsy mba mahita hevitra mihitsy e? Eny raha ny fahalalany operan-tanako aloha efa nanao izay azoko natao taminao e. Marina hoe vadiko ianao tiako ny anasitrana anao nefa tsy maintsy mivoaka ivelany tsika. Tsy vitako intsony le izy. Tena ohatrany tsy mahato-kololo mihitsy izy ity romika. Inona nefa nataontsika zany e? Ka sao dia tokony hiverina anao eko indray na ohatr'izany. Sanatona dokotera lehibe dia izy indray no tena aleo mihitsy izay ohatra milalao aretina be loatra tsika ka. Nefa ngeny olona amin'le izy dia izao e. Vola be tsy toko tsy foroana ny lany amin'izany. Dia tsy dinio ange e. Mety ampialatanantsika hitanao ihany amin'izao. Marina fa misy anefa tsy ahavita ny karakara anao izany raha ireo vola ohatranao ireo. Ka tsy maintsy mandeha amin'izay ariko sa tianao faty izany. Izany nge tsy mieritreritra hoe fitiavako anao faty izany nahoana fa vaky ny saiko antsika tsy afaka tsy ampy izany eto ampialatanantsika nefa tiako ny asitrana anao e. Nananao fanasitranana zany. Ka tsy aleo aloha tsika ary manantona ilay dokotera lehibe anareo ahitana izay tokony atao aiza ny alalanao na zavatra kely fotsiny io dia afaka. Fa ary izy nefa marary manao ahoana indray e? Ohatran'ireny ihanyko. Marary be mihitsy saika tsy afaka tonga teto am-pandrinana eto eo e. Omany ary izay azo omaninao aloha dia ndaontsika tolakandro nefa sao dia mbola sahirana mandray olona le zalahy iny. Oay, saika diniko, ay ary misy marary mifanao rendez-vous amiko raha rifa. Zay indray ny ianao dia ahoana izany? Fa nga tsy andrinao intsony loatra ka mara-pitso maraintsika mandeha. Tsy maninona ary ko afaka anao inona. Eny efa tsika hiantso azy ihany rehefa avy eo dia dia mba teneno izy mba première heure mihitsy fa tena sao dia sanatria ka. Sa ako ny atao trano indray ve no sanatria tsy ho jereny e. Tena saika tsy azo indray ianao dokotera. Fa ahoana? Za koa ne mieritreritra hoe nareo dokotera tony fe dia arary. Ka midadarabe ara tsy mahay manasitrana ny tena mba tsy maintsy midadarabe hafa izy hamonjy azoko. Ka manaona madama? Dia izao ihany ity dokotera verina indray ilay aretina fa ngatsy loza. Fa ahoana? Naharary indray nge izaho e. Zany? Dia nentinao andolo ve aloha le karine misy ny efa tia ka tia mihitsy ny valiny koa rehefa tia. Taty ary Sisa dinao ny entranao ny andraso hoe eo taty eo le koa tia. So dia tokony hovana dokotera ilay fanafody. misy mampieritreritra kely ty ry dokotera mika. fa ahoana zay dokotera? Ndao kely hoe tsika isanao aloha andraso vetivety madama. Vetivety zay Ie tsy maninona. Tena manary mika kansera no manjohan'ny vatanareo.
tena mariny tsy tiako tenenina eo masony le izy ka ianao Hitanao ny ty, dokotera efa hitanao mipromis tamiko ty. fa tsy maintsy ho sitrana izy rehefa ka opération farany teo zao iny azy zany vao tena mahita fa cancer hitanao jereo ka le taratasy taloha nge hoe kista manjoa anazy mbola ty ary le izy ty hitanao izy ka zavatra mety miseho any zany mety possible sao zany de eritreritra ao ihany zany dia ahoana zany hevitra sy amin'izany raha vao resaka ohatran'izao aloha zany dia tsy maintsy hoe évacuena any an-dafy foana tsisy moyen afa-tsy zay ny amin'io zao matsy ny tena olana hitanao ihany a ny ety manana koa mbola somary sahirakirana zay amin'izao ny azoko anampiana anareo anga dia ny manoro ny lalana aingana azona fanampiana any amin'ny fanjakana eny ny hôpitalitsika afaka manampy anareo ihany a fa saingy voafetra ny azony atao izy ty mantsy ny tena ratsy amin'io cancer ao amin'ny utérus io a mamono vetivety izy io azonao fa zany hoe rehefa voaraka tsara kosa nefa ny traitement a dia mba misy ihany ny fanantenana dia zay resatra sao sy ampahirezy moramora eny ihany izy aloha fa aza raha ohatra mantsy vo moral ambonin'ny fotoana izy alohan'ny fotoana dia atahorana be dia be mihitsy ny fahasalamany misy hevitra anankiray vao tonga tandohako aty dokotera ohatra hoe afrina nefa ny tokony ahafahana mikaroka vola kely aloha mba hoentina évacuena zay nivelan'izay farafatarany aloha eo amin'ny tapabolana io zany a hitanao fa tsy maintsy mitady fotoana kely etsehana zany fa tsy amina million maro angeritra nefa tsy hoe farafahakeliny aloha tsy maintsy hoe any amin'ny 40 à 50 eo ny ilainareo eny iny moa ve ny vola ao amboniny ny aina ny aina sarobity dia tsy maintsy miezaka dokotera no zay asitrana ao zay mety fa vonjeny ty fa dia matokony fiarah-miasantsika tsy amin'izay tsika niara-niasa foana dia mino raha ohatra misy ny olana dia aza misalasala manantona ihany fa afaka manampy anareo amin'ny hevitra rehetrarehetra tsy hitany dada mihitsy anie zany fahatongavako zany fa ina ty dia mampiasa saina ny dada zay vesefa ao fa ahoana tony tanondrika be amin'izay jerety dada ohatran'ny valo mainty be zany fa maninona dia tsy hitan'izay ve ty olana misy atoatran'ity mbola tsy afainseindray fantatro le olana fa inona ny tena lezy koa nge tsy dia mba resanareo amiko loatra ka inona ny vaolana azo nysay atao segny mbola tsy mikarany resabola zany problema ataotrany zany satria jereny se ndreninse zao io a marary firy tomate izy io a tsy sitrana mihitsy ny zavatra manjoana azy aretina tsy sitra-panafody zany zany hoe le izy a efa retina tany dokotera lehibe fa tsy manana vaolana dokotera lehibe fa hoe any an-dafy mihitsy ny vaolana de nefa ve dada de tsy amin'ny asany da maha dokotera andada de tsy mba nisy azo atao mihitsy zany de tsy maintsy ao any an-dafy tsy vita tatoerany zany mba tsy maintsy any avelana nefa firy million moa dokotera Gérard zao 40 millions izy vao mahavitany io farafahakeliny minimum zany mbola mitady vola ambony noho zay zany a akoatran'izay ny déplacement mandroso ny very na iza ny arantsika mianakavy an'izany zay mahatonga amin'ny teny hoe tsy manana volony amin'izany se eny na izany ary loha aza de tonga de manary toko fa za mahita hoe maninona raha mba misy ny olona manko zao manao taratasy any amin'ny ohatra hoe ny lehibe an'ny faritra na ohatra zany mba mitady fanampiana amina orinasa efa niteteziko daholo ny vazamototra rehetrarehetra de efa nindramako zay azo ndramam-bola efa nitadiavana vidiny ny fiara fa zavatra tsy avita ninina ny ampahefany ary tsy vitan'ny fiara akory ary maninona ary dada raha ohatra ka le tranori andrefantsena no amidy aloha de tsy maninona io mety misy masala foana io a mahasitrana mba mahatsetsina zay voatsetsinao loko zany tinge ainy ka hitan'se le problème tsy mbola atsika maleo teny io
mbola lovanay piraitapo io de tsisy efitra ny amin'izay resaka izay aloha. fa ahoana nefa ny hoe lova nefa tsika mandray ny hofatrano eny akaiky fa tsika mandray ny hofatrano fa amin'ny taona manaraka zao dia vadika ny hafa indray ny mandray ny hofatrano io fa amin'iny taona ny tsahantsika sy amin'izao tsahantsika izao a dia isika mandray ny hofatrano aloha hatreto. ary maninona raha mba tenenina ry dadatoko kosa tsy mety sarotra be ry se zany a ny problème antsika tsy ho problème izy koa mety manana ny olanany ary raha ohatra ka dimy anada zay ny tompony io trano io mbola tangorona ifandrombaka lova ao zavatra kely koa no raisiny ao ka ny tiako tenenina ny dada hoe tsy hoe le resaka trano tsony zany fa mba angalana fanampiana aloha dia zareo hoe de tsy mba anina mba fanampipiana eo le izy aloha sitranaina mba hoe na le 40 millions fotsiny ara aloha efa nisy fotoana ny resaka tamin'ny zareo ihany fa tsy haiko na hodiny tsy fantatra le izy na tena tsy manana izy fa tena nivingivy izy tsy afaka manampy satria manana olana akory zareo amin'izao. ary mama moa zany zao a izy nga izy latra tenenina fa nikirina andeha ny asany ihany na dia fa marary azy tokony mba nateriny dada kosa izy zaniko aiza no naterako azy isan'andro fa niasa kongy ato amin'le mandray olona tsy araka fa nga moa izy tena tsy afaka mitondra tomobile mihitsy tsy mbola afaka izy fa dia mandeha amin'izao nefa le mandeha tongotra koa sarotsarotra ary amin'ny firy izy no mirava amin'ny 5 izy zao no mirava aloha ary izy tsy anaiko e androany tandremy tsara ny fiara ary sao dia adovitra ny siany indray sy aza matahotra dady efa vonona ve nareo e vonina hoana moa zay ry ka ny amin'le diana hitondra ny madamanareo ko ay tokoa moa ka madama range efa sitrany efa sitrana hoa madama hitako sy nyresadresaka tsony nareo efa herinandro mahery zay ka le fotoana menao rehefa dila efa foviana le hoe tapabolana ka zany eto gaky manontany tena mihitsy a hoe tsy andeha indray ary very zareo reny sa ahoana fa ahoana inona natao taminy tsy haiko aloha fa netin'le zanako tany avelan'ny tany izy hoe sitraniny tsy fantatro izay nitondrany azy fa netiny tany dia izy sitrana dia mba nentina tany mpimazy tany sisana kely 2 andro sy 3 andro io tsy kilalao any ty resaky tiry mika efa tena tapabolana say tsy nietsika ntsony le izy ka fa raha fahafantarako azy ohatrany hoe fivavahana no nitondrany azy za moa tsy dia nitsy lala fa rehefa sitrana fotsiny ny vadiko dia efa faly ako zany ka inona tokoa moa ny tadiavina tsy fanasitranana ve fa za aloha tsy tena sura tsy haiko na mahasientifika ana hoana fa hoeto makaty ihany izy aloha atao analizy am'izay milamina ny sainy na tsy atao analizy io dokotera efa hitako mba afa kokoa no misy zavatra voamarina zay ny tsara ka ianao tsy mahita ny zavatra ataonao dia moramoranao miteny fa voamarainy zay dia efa mandeha miaraka manao sport kely voamaraina fa za raha hoa tsy maraka azy miazakazaka ohatran'reny izy nefa ve izy tsy nanao an'izany taloha tsy mba manao an'izany sport zany izy taloha fa tatoato zay izy tena fo voamaraina tiako tenenina hoe tsy vitany ve zany taloha e le miazakazaka maraina sy manao ihany izy fa vetivety kely dia sepitra fa zao izy hitako hoe tena fa mialamy mihitsy le aretiny fa tsy mahafaty atoko atsika eny manao analizy indre mandeha eny fa raha mainsisy tenao azotsika atao zany ka raha pitso ihany izy dia hoeto makaty aloha dia ho tsika mahita ny fahamarinan'le izy marina mila mame voninahitra ny Jehovah tsika fa fanasitanana avaminy io nanjoanao io tena marina mihitsy zany tena za zao efa fotoana maritra mihitsy zay nandeha fiarako tato an-trano tato zay fa androany zao dia tsy eto tsony fa tsy maintsy hoentiko nareo hoentina hoaiza moa zay ry dada sabatany Jehovah androany andro masina ndao tsika andeha dia tsy maintsy mandeha ve
zany efa teneniko aminareo zany zany loha mpianakaviana dia tsy maintsy hoe Kristy lohany lahy dia lahy ny lohany vavy mila manaraka ny ankohonako raha mbola vady aman-janako a dia tsy maintsy manaraka satria izay ny lalàna ny aloha tena alako misy ty resaka sabata antady ty tena mariny isan'andro zaoko zany foana tena malilo mihitsy ny sofiko e mety foana io dada nalatsinainy talata larobila kamisy zoma sabotsy lahady a mba fantatry se ve hoe Jehovah nitsiratsiranse amin'izany fomba fiteniny se zany tsy maniratsira zany ary dada sabata masina ny Jehovah nitsiratsiranse ka za aloha mahafantatra hoe ny andro rehetra masina e ny zavatra fantako fotsiny dia izao angambany tena mila délivrance mila roana fa misy devoly tena misy devoly 12 mihitsy ao anatin'ny soloany se sy ny sainse ao ary manajamba masompanansety sy ahitany se ny voninahitry Jehovah koa dia mbany amin'ny dada ary ty devoly 12 ty fa tsy aty amiko tena hitako hoe tsisy mihitsy e dia sanse ve no miteny an'izany hoe tsisy devoly se nefa zao nitoetra seho an'se eto amasoko eto tsy vitany eto amasoko fa eto amason'ny Jehovah mihitsy anaovan'se toetra tsy mendrika mibebasy mifona kinary ny fonako e miteny ratsy any Jehovah se zany teneniny se zany za olona voisy Jehovah indray lazainy se fa misy devoly ono dada dia le andro azoma zany inona sabotsy fivavahan-diso ny alady fivavahan-diso ny alatsinainy efa hoe diso dia diso e sao dia mba dada mihitsy misy devoly rehefa tsy sabata dia tsy izy risetia inona mampivanitika an'seho e za nge tsy mivazivazy e tsy zazakely mitovy amin'se akory fa resaka sero ihany resako amin'se eto ka za koa ny dada matotra be mihitsy le hoe sabata ihany ny andro masina nohatra mampime be hoe inona daolo zany ny andro maloto daolo amin'ny anaran'ny Jehovah miala ny devoly satana mpandrebirebiny sainjanao ny anareo mianaka koa tao mifanditra foana isaky ny miona fa tsy andriamanitra ve tsy ray ihany e Jehovah ray ihany fa samy manana fomba fihevitra fa ny fomba fihevitra ny dia fotom-pisainana satana mihitsiny tsy aloha tsy mivavaka raha ohatra izao aiza nisy ray aman-dreny n'olotra vatony zanany nefa mofo no angatahany okizay dada okizay aloha fa nga ianao tsy mainka andeha hivavaka indray e ka miandrana roa mihitsy ny aka ka zany efa vita e ary le ty nga mama maheraka aminazy andehako zay manahirana vatoko fatatiavin'ny lahijaniny eo dia efa zay za mama fa tsy mihinana ny fihinana intsony mama raha vao makany manginy alahy e tonga ty aminao a mikasika an'le programme antsika amin'ny voaloham-bolana io efa akaiky mantsy le sabata voaloham-bolana dia saika ho aty hoe amboatra le programme antsika atao ampiasana satria tsika zao tsy maintsy présent daholo amin'ny fotoana io dia iza ny zao ny ataotsika e tsy miasa mihitsy tsika amin'io tonga dia tsisy miasa tsika tsika ro lahy dokotera Germain a dia dokotera Simone dia dokotera Fabrice izy telo mianadano aloha andimy toerantsika eto aloha amin'io sabata io nefa nge Fabrice ohatran'ny resy lasany amintsika ihany dia karaha maresy lahatra izy dia efa atomina koa e mandeha izy zany tsika mila mitady olona maromaro mihitsy Simone sy Germain zany no permanence eto e zay zany ny andaminantsika azy mazava iny piano raharaha io dia efa alamina eo fa za io lazan'le programme fotsiny e arono a amin'le batisa manaona koa aona koa ny andaminana an'izay sa tonga dia ka le batisa mbola orinna le voaloham-bolana dia afaka manamboatra programme anatsany ndray tsika se fa le voaloham-bolana zao mantsy nefa akaiky sabata mantsy zao efa sabata firy tokoa moa zany sisy e za koa variana amin'ny asa eto dia tsy mahakontokontsony vao vita ty sabata ray ty dia tonga dia efa voaloham-bolana sabata tsika marina zany fa izao ry Gérard efa tokony efa ivoaka ao a le zanakisoako ao se ohatra ny commande dia ahoana sao dia tara marina réservé ao anakiroa ao a betsaka ngely eo misy 20 zao zanakisoako ao eny efa roa ihany ilaiko e
ka efa nisy nanao programa matsy ny akazy ao ka sao de santriny fa metsintsika rehefa aveo nahoana le kisony tsy namena eny anankiroa ihany ka efa misaran'ono gasa mbola amin'ono efa misaranonoko zany efa lazaiko zany efa avoaka raha kelikeliko tsy araka mantsy lesany fa be deaibe le ao de mameno trano fotsiny ao koa oay marina ka iny trano tokony homanina ka se nanao trano commande zay ndray andro de o zay tsy mivadika amin'iny aka horaisiko le izy fa soa ihany se nampiomana de aleo aloha karakaraina ny tranony fa saiky ho raisina ny zanakisoa nefa tsisy trano andraisanazy misy reniny zay koa efa atitratitra ihany sao de mahita hôtely sy afaka mandray le izy aloha mba fiaraha miasa raha ohatra ka ny hôtely eny be deaibe le nampavinareo ohatra nivarotra hôtely mantsy de zay no mahatonga i Brigitte alefa kany sosikevitra fa sao de mamaso azy le kisoa koa efa antitra be nga efa fotoana efa tokony andehanany any satria efa atitratitra eny le kisoako efa firy zay efa lojafy angambany keo ko maninona raha de mpivarokena ny alainy maka mpivarokena fotsiny de ataony fifanarahana iandro se le irasana zay otananao ohatrany tsy mety amintsika fa aloha alefa fotsiny ihany izy de zay anaovany velona ianao ve amono azy eo amin'ny tanànanao fa mety velona ohatrany efitra atao lanja velona aloha fa tapaka ny efitra fa zay nao atao hoe le anankiroa anao a roa ihany atao filasy vavy lasy vavy firy mono la ao de firy eny misy an'izay ao ka tsy maninona azo mena tsara mihitsy se hatramin'izay nandehana mama niaraka tamin'ny dada zay o de tonatsikaritra tatoato ohatrany me matsatso zany foana ny lokatsika matsatso ahoana ianao ty be tahiry adana lasa ronanana sengivy de enomby matetitetika zany efa noteny amin'ny mama fa tsy mety aminao nge enomby lava io mampisy de volo koa ve tsy hoe mampisy de volo fa mampiakatra tension ay very fa mbola resaka ilay fivavahana ihany araniko ka resaka fivavahana ihany ty resahany tiako hatramin'ny nandehana ny mama niaraka tamin'ny dada tany amin'io sabata io zao de niova ny loka lasa zany foana ny lokatsika lasa ohatrany tsy tia trondro zany nareo fa maninona ka reny ange ho ny biby maloto e iza ny teny amin'ny mamana zany zany le andehanana ihaniko le zay sy dada famaly farany iny angamba zao no ninana kotleta tsika de zay tapitra tsy hisy enakisoaniditra tsony tato ka mahavery any amin'ny afobe raha mihinana ny reniko de ahoana nefitsika miopy ka ngatsika mihinana am'izay ngery mama tamin'iny dada tsy ninana le hena fa ino ty izy le saosy nalahiny daholo tsy mitovy ihany ve zany ko mety le hena mihitsy ny tsy mety ange fa tsy azonao mihitsy le izy ry tahiry za koa moa tsy de mahay loatra n'le resaka de tsy hitako izay anazavana azy aminao fa rehefa tsy mety moa de tsy mety sohatra ny mahamenatra ihany zany ry mama tika miompokisoa nefa tsy mihinana henakisoa ary fanampin'izany de tsika mihitsy ne zany mampihinana maloto olona mivarotra le kisoa any ivelany ihany tsy zany ve ny tena fahotana ry mama mahavery any amin'ny afo be sy to zandray ny divanao hevitra fa sao de verinao fa dadanao ary tsy hoe miadevitra mama ohatrany tsy haiko ohatrany tsy mahazoina zany zay ngamba ny tena ma ka efa hoe tsy fantatro mihitsy momba n'izany fa mba hoe tao mivavakany de mandeha de zay teneniny ihany de mba arahako andao miaraka amiko mama sady ny any aminay ry mama tena hitako hoe marina satria rehefa tsy vita mbatisa amin'ny fanemasina nge ny olona de tsy miditra ny fanjakany lanitra ary raha fa tsy miteny aviteny tsy fantatra de fa tsy izy ka dada zao tsy mahafantatra an'izany akory ka nazako ary nga mafantatra fa inony zany zao ka hatramin'ny andro ny pentecoste ngery mama de ny fanemasina no men'andriamanitra de miteny aviteny tsy fantatra daholo ny olona zay ho any an-danitra de narana ve zany tonga amin'ny mama de vavahana mama de miteny aviteny tsy fantatra tsy avela mama raha tsy miteny aviteny tsy fantatra de ozy ianao ry tahiry te hoe tsy tonga any an-danitra raha tsy manao an'izany ye de very zany zay makany amin'ny fiangonany dada ka lizy raha vao tsy miteny aviteny tsy fantatra mihitsy raha vao tsy vita batisa fanemasina de fa tsy izy ka any zao tsy isy resaka an'izany mihitsy fa androandray vao maheno an'izany aminao tsy izy ny any
dia batisa makaiza zany batisa amin'ny fanahy masina ka lizy zany izay mihitsy zany lizy milatsaka fanahy masina dia atao batisa tsy mazava amiko mihitsy zany ry tahiry andao iaraka amiko mama milady dia sady ny anay aloha tsisy hoe sabotsy any fa lady aloha zany ny tena izy dia ary ny sakafo manao ahoana zay tsy mifadifady zany ry mama voalavo ihany ny tsoaninay raha te hinana moa zay tsy maninona fa roviana moa nareo no vavaka aladiko toko afaka mama sady mandeha mama aloha sabotsy makany amin'ny papa dia ny alantsika mianaka miaraka anao va hitako hoe arakaraka ny programako raha tsy dia betsaka ny zavatra ataoko dia miaraka aminao e ampiko mama amin'ny programa fa andao iaraka amiko eny ary misy vaovao mafaly ry dada so mama inona indray ty vaovao entin'ny siatrany sady nahita totody tena ny tena nahita asa tsara be a dada voaray ny asa zany zay ny tena marina aiza ianao ny asa ary amin'le orinasa vaovao zay société vao misokatra amin'izay tena tonga dia tsara plasy mihitsy a ahoana ny mahatonga sy teny eo voaraisy nefa le orinasa ary mbola voisokatra ka efa nampiantso izy ka efa nampiantso izy efa napiditra demande tany se zany tsara kosa zany ny zany zay vao iasa zay vao iasa sady le izy tsara karama ohatrinona karama zany vao manomboka aloha zany dia 1,250,000 saky ninona zany ry tahiry isam-bolana ry mama aiza kosa e ohatra sady se manamanana diplôma tsaratsara toerana angamba ao a ka le izy le zavatra nianarako mihitsy no ilayle orinasa dia zay ny tena avantage le izy dia raina ny jehova mahafinaritra dia le izy orinasa mpanao zava-pisotro malagasy vao isokatra moa ny anarany hoe sozuma dia mety roviana zany no misokatra akalokaloka tsy manapaka ny teninao mpamokatra inona hoe mpanao zava-pisotro malagasy zava-pisotro ohatrany ahoana moa zany be dia be ka rehefa zavatra azo sotrona e misy alikola sa tsy misy izay ny tiako hoantanina le izy tena mifangaro misy dia misy tsy misy so dia anaonao foana ka le izy adabo ihany zany fa tsika tsy miditra amin'izany fa ahoana ry dada tsy azo afangaro asa oatra zany ny fanamponan'i jehovah sea oromika ianao ve adala e zany reo nadala aminao aiza izy nahita karamako oatra zany etereto hoe zava-pisotro misy alikola ny lalaovinao ao tsy ananao avy tsara mihitsy io zanakao io raha zao foana ny ataonao de ho romika lasa mpimamilava isan'andro ny zanakao nanao avy tsara izy raha mamilava isan'andro miditra ato trano izany teny azy dada zany zany le orinasa manao an'izany fa za tsy misotro e tena tsoroko am'se a reny natao hoe mikirakira ny raharakiviny devolo sotronin'ny olona raharakiviny devoly a zany zavatra olo alaovin'ny tanany se zany fa mba mieritrerita sy misaina fa nareo hoe dia tsy manandresaka afa-tsy zao devoly zao isaky miteny tsy isy zavatra ho ataony zanakao mihitsy fa zay miditra rehetra devoly daholo fa valony jehovah nge ny devoly e ka eran'ny tandra ty misy devoly daholo e ka izay maheran'ny tany azay no androahana azy hialaka eto amin'ity tanitsika ity ka dia inona zany no ataony ianao inona ka izy tsy mahazo manao an'izay tahiry ny azay tsotra Ay, fa inao koa ve ny nataony inona tany nanaikinaiky azy tany namelona anao mandra-pahafatiny zany izy ry tahiry e ka le izy lo za aloha tsy mihaino an'izany teny dady zany tsy hoe sanatria manao tsinotsinona anao raiko nahitako masoandro fa azo efa vita rehefa vita ny sone efa vita ny contrat rehetrarehetra amiko rse a na andraisako volamina miliary ary rehefa tsy sitrapony jehovah dia tsy manao ah ka ny ony zay nge nefa teneniko aminareo fivavahana ty sy nivavahanareo tsy mahakolokolo ny fiainam-pananareo mihitsy za da zao miresaka hoe zahako fitaovan'ny devoly za ho aty tsy misotro ina moa mahasamy hafa an'izany sy le tsika miopoko so nefa nareo tsy mihinana zay mihitsy zany resaka kosoa zany loha janony ihany ka mariny zaniko zao fotsiny any teneniko ansery tahiry a mba mailose legiona sy ny fitambarany satana mihitsy no mandrebireby ny sainse hiditra amin'izany zavatra ho ataonse zany nareo ve manompo an'andriamana sa tsy manompo an' jehovah sainy sodinio fotsiny tsy adevitra be ka za tsy resy lahatra amin'izay kirakiranyzany rarakiviny devoly zany tsorokony a zary mika resy lahatra fa ianao zany hatramin'ny oviana indray no mivavaka tany amin'io e fa elako ianao nge efa nanao fanekeny
efa saika ho atao batisa ary ianao. ka efa fantatro ny fahamarinana zao ry mika. Za dia miteny aminao fa mbola tsy voatsy fantatro kory ny abidin'ny fotoanan'izay nitondrako taminao tany dia miova hevitra sady ianao. Ianao nge fanankinao fanekena tamin'ny Jehovahandriamanitra fa ho very ianao fa ny devoly nitindray no mifindra tao aminao tao. Devoly njanakao no nandrebireby anao. Maka leo be miresaka aminao ka ny tenin'Andriamanitra koa milaza fa manaiky ny vadinareo nareo vehivavy nareo nge zany tsy manaiky anahy mihitsy. ka maninona ary nareo tsy manao batisa amin'ny fanahy masina ary ahoana koa nareo tia monimonina be isaky ny amin'ny ala tsisy atoriny ity. raha vao tsy manao andreny ranga dia very zao raha ngano teniko aminareo tena tsy maintsy manaraka nareo atao trano ato na ino ataonareo dia tsy maintsy taritoko nareo. Tsy milamina mihitsy ny fiainantsika raha tsy manaraka nareo manaraka ny Jehovahandriamanitra ivavahako mba tsy ho any amin'ny fivavahan-disonareo antsony. Fanontaniana zavaliana dada ka moa Andriamanitra mpanao forse be ohatra izany. Tony tena boakely ratsy anatra mafy loha mihitsy. Manana olana indray ary zoky a. inona indray ny mifary Toko dia manahirana fa ahoana voaroka tamin'ny asa nge Jony. inona ty teny indriry fara Zano a fa naninona io zao no tena mampivadika loko andehanako aty amin'izay. dia ahoana zany dia ahoana inona ny velomanareo rehefa vita ny mariazinareo. Ka ny velomana aza eo ihany fa tia mariazy efa kaiky dia kaiky ty. fa nga mbola be tabery tony ny zavatra tsy vita. Andriamanitra fa sevy ahoana e. fa nareo koa ndraka izy dia mihanahana tsy azoko mihitsy. Ka iza moa no nanampohan'izao. dia ahoana izany efa fantatry dada ve zao zany. Mbola tsy fantany farafantangamba dia asa mihitsy ny azo ity ry fara tena misy toetra mihitsy ka io zao ny talahoka eto hoe ahoana inona no hevitra. ka inona ny hevitrako amin'izaniko zavatra efa simba zaniko ajanono ny mariazy. Aiza kory se andao aloha hifandinika itsika. ka inona le diniany ka le vola mihitsy anie zany tsy misy sa inona. Ny vola aloha tsy hoe tsy misy fa misy kely ihany. dia inona sy inona zao mbola tsy vita. Ny akanjo mariazy Andriamanitra mbola ohatrinona ny zany. peratra andrekaka ny ianao ofatrano a. ka izy menakavy mihitsy anie zany ry fara tsy mbola misy zavatra milamina mihitsy zany. Misy zao a dia mivary a ny loka. inona ny dikan'izany ka manina raha emotra le emotra aloha se ohatra ny tsy tiako tsony a. ka tsy hitako zaniko. dia inona zao ny hevitra hitanareo inareo roa ve zao mba efa niresaka. Efa niresaka ho azay fa tena la ny aiky mihitsy zay hoe ahoany ty zay nge no natonga andeha aty amin'se. fa inona koa ty nahazo an'le Jony andry Ka tsy fidiny ho azy angery se. tsy fidiny inona sao dia mba tsy anjaranareo roa ny vady. Andray kosa amiko ry fara efa fambara ratsy zany tsisy tokantrano vanina amin'izany mihitsy fa zao dia nio tsara dia mandray sindry fanapahan-kevitra. ormika petrahinao iresahako zavatra. fa inona indray e. ka ity masoko ity tena tapona hatramin'izay tapona tena jambenanareo sy tahiry ny masoko. ilaza loza indray le raha matoty. tsy azonao mihitsy le resaka fahenoy zao vao tena fantatro ny fahamarinana ara-baiboly ry mika. momba ninona e. momba ny fiainana rehetrarehetra ara-panahy fa iza indray no namahana anao tany. enolo
Kay tena tsy izy rangaty ireny le vehivavy mipataloha reny le manao boribory tanana na manao jupe fohifohy mampiseho an'iny ranjo ambany iny. Tsy izy daholo, tia miravadravaka lokomena verni ny kavina ny collier. Tena za aloha tena nanapa-kevitra fa raha riva anao tena nokana fotoana mihitsy raha vao malalaka eto angoniko tsirairay any amin'ny poubelle dorako ohatrany tsy teo. Fampianaran'izandray ary nale anareo tany Zany ny tena marina ka. diso hevitra mihitsy ianao. Kay tsy azonao ny kristianina ne rangaty tsy maintsy miaina amin'ny fahamasinana. Fa fanaovana lokomena sy ny fanaovana pataloha tsy fahamasinana. Mizesta ve dia fahamasinana aminao? Style ivelany daholo nge reny rehetrarehetra reny. Eny e, izay tsy rarahako fa reo daholo zazonao ariana. Dia Sy ianao fantatra hoe sakadiniko vavy fa maivana en'olo io tele io. Ha? Io ny tena mampiditra devoly amin'ny olona dia tsy maintsy potehana ariana koa io. Ko maninona raha ariana daholo ny fananana ato an-trano fa tsy asiana tsonona da mingana sotro anankiray ary. Inona ny idiran'ny sotro amin'izany fa ianao koa ny ohatrany mila vaniny. Ko lazainao tsy masina aby fitaovana rehetra eran'ny trano oko. Ny telery mika ny resahako amin'izany. Azafady ary io daholo izay manandrifanao rehetrarehetra. Fa za mila mijery tele inona masala fanteresin'ny radio ko tsy ho potehana koa ny radio virany dia tsisy nirina tsony atao Ny trano. radio nge misy anina rapilazantsara. Sy io raha matoty rehefa zavatra trehetrrehetra hoe atao trano rehefa zay ny eritreritra ao mety hitondra fahotana ho anao daholo io raha tsy mitandrina ianao tsy ianao mibakio ny tele sy ny radio fa ianao mila mibakio an'ireny. Ormika fanontaniana tokana ny apetrako aminao. Ianao miziriziry amin'ny hevitra io ianao ve te ho any an-danitra? Za ndray ve ianao nontanianao an'izany aza manontany aty raha resaka izany. Ka very rangaty nareo Ianao tokony ampianarina ndray ve ianao mpianatra eto e. Za nge nampianatra anao vavaka e. Nareo raha vao tsy miala amin'ny fiangonana misy ianao io tsy maintsy very. Ohatra nareo ndray miseho milay nareo tambola tsy nivaditsika ataoko olona tsy naninina teriny tsipony zay nampianatra nareo ny abidia fivavahana ko ianao ndray hoe nidingindra mbo ampianatra. Tena ohatrany tsy iray lalana mihitsy. Maevandoha ianao vikisan'ny olona ty fampianarana ty dia makany dia androany ianao ary dia rapitsondrenao ho aizy. Ko raha ny sisansany koa aoriana hoe tsy azo hohanina ny vary fa mahavery dia aiza ny tany alehanao. Dia tsy hohaniko raha mahavery e. Izay mahatonga any an-danitra anie izao ny tanjony ohatranao tsy mihinan-kisoa ihany io. So dia mila rano mafana androno nareo reto e. Aza dia misahirana rera notra. Afaka anaovana anie zavatra lavitra ny lalana nandehananareo ko. Zay efa zatra eny ambanivohitra eny mandro amin'izaoko. Aleo izao aloha hipetrapetraka fa raha riva angahy teo ka. Ay, fa ahoana moa izany ny programanareo ty fa za manko mbola maika andeha hamonjy fotoam-bavaka io. Fa angahy izy menaka tsy ao. Ka ry zareo koa nefa lasa nandeha namonjy ny fiangonana ihany daholo e. Mba lalina koa tianareo ray trano nefa samy manana ny fiangonana idirana. Tsy hitako izay hanazavana azy aminao sarotra beko. Raha za nareo dia miverina ny fiangonan-drazana efa nahazatra hatramin'izay ka. Nenay izao iradezy vao nitokananao mpiandry. Ka ny tsy azonareo ne raha zoely dia izao e. Misy ny fiangonana mahatonga ny an-danitra fa misy ny fiangonana mahavery any amin'ny afo be. Fa angamo Andriamanitra tsy ray ihany e. Andriamanitra raha ihany fa misy anie fiangonana tsy tena Andriamanitra ny vavahany e. Fa ahoana koa? Zay mahavoan'ny toy ny mivavaka amin'ny sekta toy. Tena tsy azoko mihitsy. Andriamanitra lazainy ray ihany nefa misy tsy mahavontsy misy tsy mahavontsy. Fa maninona raha miverina reo? Sarotra be zaniko izany zao efa vita batisa tany amin'ile fiangonana misy tsy ataoko mason'olona. Vita batisa tany amin'ny fiangonana misy amin'ny Mika, efa vita batisa tany amin'ny fiangonana misy amin'ny Tahiry, efa vita batisa any amin'ilay fiangonana misy anay amin'izao dia ahoana ny verenako any aminareo? Ka nareo ve efa vita batisa taloha dia ahoana koa nisy an'izany indray? Ka ohatr'ilay teo ihany io fa misy koa mibatisa mahavery dia misy mibatisa mahatonga any an-danitra e. Andriamanitra o. Tsisy dikany izany re batisa tamin'ny mbola kely reny e. Tena izay mahavoan'ny toy ny olona teny renivohitra. Be loatra ilay fivavahana eto ka tsy fantatra intsony. Za aloha dia miteny aminareo any amin'ny fivavahanareo. Hitandradezy
ny tena marina koa zany nahatonga nanao an'lay izy a mba rehefa tsy ho vonjy amin'ilay batisa ray a dia mety mba mahavonjy ahy ihany ilay anankiray izay nampifangaroko an'ilay izy adalan'ny olona taloha fa nanao batisa tamin'ny mbola kely iny ihany ny tena marina za dia miteny aminao amin'izay ny a dia tsy haiko rera dezy fa raha famarinana fantatro amin'izao aloha toatra n'lay anay amin'izao mihitsy ny tena izy zay mahavoanto sexe tona isaka miresaka aminy dia niazy zany o ny marina niazy zany marina zao raha noatra no izy a tapao ny hevitra dia andao hiaraka aminay amonjy isan-taona rapitso eny e raha misy fotoana dia mety hiaraka aminareo ihany angamba dia ahoana izao re izy rara misaotra ny mpamangy aloha fa toeniko hoe tsy dia salamy ianao tato ato zao hitany se eto ambony fandriny zaoko fa inona tena manjoanse tena fatiga rse toto afy loatra ny asa reraka zao malemilemy daholo ny tenako manontolo ohatra ny matsikaiky zany satria dokotera natao hitsabo indray ty ro tavely eto aparafarako ka dahona fa ny tena ny olombelona ny olombelona mety marary daholo na iza marina aloha zay e fa zay ihany fa nanao ana le kisoa velona seny ve le zana kisoa tany amiko ny anankiray matiko saorinan'i jesosy tompony sabata aloha fa velona daholo le anankitelo a fa ny ray maty tiana voninahitra ao an' jehova aloha e misy tafita ihany ny sasany na dia hoe misy maty izy nihinana azy tao fa za moa dia efa tsy te hikasika ntsony hitovizana zany koa fa avadiko kely ny resaka za raha se tonga ty dia mba misy resahana milamindamina eny aloha kapetraka tsara aloha e mikasika n'le affectation infandresahana teo amin'ny ray volana teo zay a raikitra ihany le izy zany efa niezaka ihany a zany mba nanao zay tsy andehanana kanefa moa zay ny fanendreny lehibe dia tsy maintsy lasa ary sao dia many fieritretana an'izany ary mahatonga se tsy dia salamy io e tsy haiko tsony aloha fa dia mifangaro aro daolo angam''zany rehetrarehetra zany dia ho an'ny mbovombe ry am'tany tsisy olona ry saky tena tsisy andriamanitra ka motsika tsy miteny an'izany dia efa ankinina aminareo indray zany aloha ny asa eto lavitavitra any iny a tena lavitra raha izaho aloha ry sainy sanatriny hoe voatiandry any dia tena leko tonga dia midémissionna fa masehaka efa nieritreritra n'izay mihitsy a saky démissionna fa zany hoe ny tena moa efa fanomezam-pahasoavana ameny jesosy tompony sabata izy ity dia eny sady se koa nisany mahavita be tamin'ity asa ity dia tiandro zareo hotohizana trano ngama zay asan'se tsara zay dia fa karakarao eo indray zany ny asa efa hitan'se daholo moa fa dia andrehetrarehetra eo ama zany zao raha farafatarany raha ivolana eo sisa nipetrahako ity dia lasa ohatrany fotoana fo ihany zany vetivety eny e aloha alamitsika eny eto aloha dia mba milamina tsara eto aloha andehanany se io rano io ry se azafady aloha mba sotroko kely za directrice saika mba hangataka permission kely fa mba misy zavatra karakaraina zay permission ahoana nefa ny ankizy ane zao atao anatin'ny fanomanana amin'ny fanadinany ka zay mihitsy ny angaviako anao raha mba metiko tsy mety zany ry landy a mba miangafy re directrice fa firy andro eneo no any saika eo amin'ny 3 mois eo zany ve ho permission tsy tokony efa démissionna zany no alainao dia tsy mety ve zany
ka neny olona mba hoe 10 andro na ohatr' izany no maka permission fa tsy lava be ohatr' izany dia ariana ho aiza daholo ny ankizy mandritra an'izay 3 volana be izay ka afaka mitady remplaçante anie za raha ohatra ka hoe tena problème be fa ho aizainao aloha ny tena mariny zany hoe iofana hiditra mpiandra eny amin'ny toby a dia tsy maintsy mila fotoana lavalava ilay fianarana eny fa angatsy mba azo atao amin'ny vakansa izany na amin'ny fotoana manaraka ka ilay fianarana efa manomboka amin'ny herinandroko ka zange tsy manakana izay zavatra tianao atao fa tokony mba hoe hifandamina tsara e dia tsy hitako re izany directrice sa ve dia aloha mihitsy a dia hiala hiasa angamba ny raha izanoko dia resaka fivavahana tsy mitondra makaiza izany very lando ny elanao amin'ny asa mba mieritrereta mihitsy aloha vao manao zavatra fivavahana tsy mitondra makaiza hoana moa izany ka tianareo mivavaka amin'ny jesosy ity ka jesosy any andriamanitra e tsy andriamanitra jesosy fa mpaminanina laza nanao mission fotsiny nahatongavany tety ambony tany dia rehefa vita izay dia maty eny manaiky an'izany efa maty izy kanefa nitsangana tamin'ny maty ary niakatra any an-danitra mboatra fitoerana ho an'ireo kristianina mpanaradia azy mampalahelo andry ndry izany izao manantena hiakatra any an-danitra kinona moa ny ivavahana fa tsy izany ve fa ndry ve tsy mamaky baiboly e mamaky mihitsy 144,000 ihany miakatra any an-danitra ary efa ela be mihitsy izany izy izany mifeno fa itsika rehetra andova an'ity tany ity maninona hoe izany ho a ko raha te andova ny tany dia andao hiaraka aminay amin'izay ndry afaka manohy ny asandry foana oka mihitsy aloha directrice fa tena aleoko lavitra makany an-danitra toy izay janony eto amin'ity tany ity marina mafy mafy any ny fahoriana entina eto tena marary ary mika tena mifaty any angamandra zao no mitoy dia tena vaka tokoa ny saiko rse hoe efa fitaona sitrana dia miverina indray ilay aretina inona mihitsy ary mahatonga an'izany Andriamanitra tena asany devoly indray namana izany mahita tavevitra ary mika fa tena mifaty marina ka efa natao dia azo natao a jereo reny résultat avy any amin'ny dokotera Gérard reny dia fa nga izy tsy azonao indray ka efa niantso azy impira zay tsy ahazo mihitsiny izy ory mika tsy maintsy andeha ho any an-dafy any zany tsika dia tsy hitako ry sy efa olana nefa ny makany koa ange tsy anjazy enary ty zay ngamba mety hoe alao hoe sako ianao aloha mba elanenina indray ahako amin'ny mpanompon'i Jehovah e tsy azoko izany ka tena marina e hevitra mety zay sady ny tompony efa niteny tamiko an'izay nieritreritra amin'izay mihitsy alefa azy fa alanenina koa ty e ao ary a mino ianao a aminaran'i Jehovah tompony ny andro sabaty miala satana Belzeboba fitoloha izay tady ame ny aretina atao amin'ity vadiko ty aminaran'i Jehovah miala ianao satana matokisanao fa sitrana matokian'i Jehovah ianao fa sitrana tsy sakako tsony izao marina mafa tena tapitra manao ny ianao zay mbola maratra ao piky indray mandeha sa azaka tiana mafy ka tado safitra renao zany manao hoana izy ato eny io izy io efa eo am-pandriny io efa nasiana oxygène tsy mahatsiaro tena izy amin'izao mantsiny zao moa tsisy vahaolana ho antsika moa fa tsy ny amin'Andriamanitra ihany ka aloha zany hivavaka ho azy dia tonga hitondra mbavaka azy zany nareo zao ny ataontenareo eto ho azy fa Andriamanitra mahay zavatra rehetra
ka izy ange efa nametrana tarana efa niandraketanay ny fivavahana taminy eny tsy maninona fa sao de mba zay no asitrana azy ao ary mandrosoa amin'ny anaran'i jesosy voaka satana tsy manana fahefana amin'ity vehivavy ty tsony any jesosy vehivavy io amin'ny anaran'i jesosy voaka satana miala satana amin'ny anaran'i jesosy na moka demony palivandro eo aras de volinina ny voky raha mbola olona mihina pisovy eny amoaka devoly eo sy enondry zalahy fotsiny ao an-damosiny zany tsy ho hitatsika eo ve zay devoly ivoaka tena mba tsy azoko mihitsy ry dada fa ahoana nanaovana azy teo to sitrany to efa ela ihany zay no tondram-bavaka azy sy namoaka devoly teo fa tsy nahita mangirana nefa to ohatra ny vetivety any izy teo iny misy zavatra tsy fantatrareo marina tokoa ary eto zany no tiako any tsy hinanareo reto malahelo ihany a mahita anareo samy mana ny fiangonanareo ty zay koa aloha miparitadritaka be ny ihany ko ka eo indrindra misy zavatra mahadiso hevitra anareo diso hevitra amin'ny ahoana moa zay ry dada ty fivavahany ty anetsy natao ifandesoana sy ifanenjehany fa fotokevitra tokana ihany neny baiboly andriamanitra ty an'izao tontolo zao zany hoe tamin'ny alalan'i jesosy kristy zanany zay maty teo amin'ny azo fijaliana rehefa mino an'izany ny olona anankiray de tonga zanak'andriamanitra izy andovan'ny fiainany mandrakizay ny sisa rehetra ne fombafomba fotsiny ihany ka ny angery dada tena fotokevitra ara-baiboly no netiko hatramin'izay eno a fotokevitra ara-baiboly ny anareo fa saingy zavatra anankiray tokana fotsiny ao ny baiboly ny anareo ny voizina fa tsy izy rehetrarehetra akory ka za mahita fa tsika zao eto io zao io ry dezy ahoany zay ry dada io fara io zao ry razoely nareo rehetrarehetrareo zao samy milaza fa ny fiangonana misy anareo daholo ny marina eny ka marina ange zany ry dady zay nefa ny mahavoanareo zay tsy zay milaza fa ny azy ny marina no zay tokoa ny tena izy fa zay ambarany baiboly ihany ny marina aoko fantatrareo fa nareo zao samy milaza azy mivavaka daholy mifandesiko nareo mifanipaka oatra ny valalan-karona tena tsy izy mihitsy nefa zany mahamenatra ny zany eo masony jentilisa fa ty zany ny any tena tiako azo nareo reo aza voatsara marina ry dada fa za aloha dia tena fanina mihitsy amin'ity resaka fiangonana azy fivavahany ka izao ry landany eny dada ngamba zany tsika ho tetehany anaraka azy ndray amin'ny tokom-pivavahana misy azy aloha mika fa aloha izy mba hanazava hitanareo zany vao mietsika kely ninareo dia zany foana mitenena ry dada zao no izy za mahita fa ianao zao ry landy olona tokony efa tsy niverena niny aretiny intsony ianao kanefa niverina taminao indray le aretina satria nahoana misy zavatra tsy mety ao amin'ny fiainam-panahanao tena manaiky an'izany ary dada tetezinao daholo ty fiangonana rehetrarehetra ty aiza no isy an'izany zavatra tsy mety mihitsy zany fa tokana ihany eneny tokony ho fototra iorenan'ny finoana kristianiny rehefa mino an' jesosy kristy maty teo amin'ny azo fijaliana ianao dia ampy zay avovonjy ianao ny sisa rehetra jehovah ny anay mika mba mangina ianao ny sisa rehetra araky ny teneniko teo fotokevitra anankiray fotsiny ao anatin'ny baiboly ny anareo zay ny roitiny kanefa ny tena marina ane zany zavatra zany fombafomba-piangonana fotsiny ihany ary andriamanitra tsy tian'izany fomba zany zao andro zao nefa andro ny fahasoavana ry reto ka misaora aloha ianao an'andriamanitra ry landy fa sitrana somatsara za efa ratsy ihany le teo fa zany hoe
isoroko be dehibe aloha andriamanitra fa matondrotrangy ny zavatra iny a misy zavatra tiana amboarina amin'ity fianakaviantsika ity tian'andriamanitra tena ho tafatoetra tsara nareo ane mangeta eta hivavaka hitako mihitsy zany nareo taranako reto ary diso lalana kely fotsiny nareo ary ty zany mba tiako tenenina zay mihinana kisoa aza manaratsy ny tsy mihinana ary ny tsy mihinana aza manenjika ny mihinana fa zany aniny ambaran'ny Paoly samy tsisy dikan'ireo na ny mihinana tsy mahazo tombony tsy mihinana tsy mahatiatoka dia inona zany dadanao ataoko mba hovonjena tsotra fotsiny ihany rehefa manana an' Jesosy ianao ary rehefa afaka tamin'ny fahotana dia efa ampy hovonjy anao zay dia maharetatra amin'ny farany ry dada dia tsy izy daholo indray zany reny fiangonana rehetra nandehanako reny za akory tsy milaza hoe tsy izy fa tokana ihany ny lalam-pamonjena rehefa nino an' Jesosy ianao mibebaka tamin'ny fahotanao afaka amin'ny ota ianao dia tonga zanak'Andriamanitra ianao ka aza mivezivezy tsony rery ihanina zary dada tena napakevitra iova amin'izay dia angamba ry dada mba ho averina tao batisa indray aloha tsy misy an'izany tsy kilalaonjaza izy ity aza manao an'izany fa hidirana angahano eo indray ty ianao raha tsy ty kilalaonjaza koa hiverenana impolo keliko atao batisa ihany ty ianao ty tsy mety zany marina reto zany tenen'ny dady zany fa samimba misaina amin'izay a Baraingo. Tantara indray miseho nandrenesanao an'i Naina, Hery, Dody, Solofo, Saondra, Simonety, Yanitra ary Yaina.